Rehetra, mpanao gazety, athlète, ray aman-dreny, membre fédération, lahy sy tovovavy. Hafaliana tsy tratra aminay, monsieur le ministre, fa niala teto zay nihaona taminao sy ny tamin'ny filoha, nanome toky ireo zaza ireo, satria nomana araka izay tratra teto an-toerana, ary efa mba fantapantatra ihany koa ilay adversaire ao anatin'ny zone Sud Afrique izay hiatrika aminay, dia efa nanome toky izy ireo alohan'ny handeha hoe hiezaka hanome an'izay tsara indrindra, ary tena ampahibemaso ny tenenako aminao, monsieur le ministre, fa tena mendrika ireo zaza ireo tany, na teo ambony terrain na teo ivelan'ny terrain, ary tena vonona hatramin'ny dernière seconde hiaro ny voninahitr'i Madagasikara, ary tena nampisehoany moa voalohany izy médaille d'or ny vehivavy, médaille d'or ny lehilahy. Zavatra ngeza be zegny, monsieur le ministre, angamba ny firenentsika, kanefa na izany na izany tsy azo ody tsy hita ny fiaraha-miasa sy ny fanotronanao sy ny staff-nao raha vao nanomboka na dia mbola tsy nitsangana akory ary ny ministère, efa le staff-nao efa nanomboka sahady nanampy na ara-teknika na ara-bola na nanotrona ihany koa, nanara-maso teny amin'ny palais de sport. Mody vety ny rano notsakaina, monsieur le ministre, satria hita tany mihitsy, niavaka tany mihitsy ny ekipa gasy. Tsy hiteny afa-tsy ny lafiny fizika fotsiny aho, satria cinq match en 5 jours ny tany, cinq match azontsika daholo lana valy. Tena hita mihitsy ny ekipa sasany fa au fil des jours zany mihena mihitsy ny hery énergétique zany mihena. Ny antsika nefany voagéren'ny technicien-tsika tsara ihany koa moa le izy, tena hita hoe tena efa voagéreny tsara mihitsy zany le courbe na le rehetrarehetra sy le zavatra tokony atao. Filohan'ny fédération handball izay efa iarahantsika mahafantatra fa nibata ny amboara lehibe ho an'ny faritra fahafito, na amin'ny mpilalao zazalahy na ny mpilalao zazavavy. Anisan'ny zava-dehibe izy satria antony anankiray ahafahantsika miakatra indray miatrika ny lalao fifaninanana ho tompon-dakan'i Afrika, ka dia heveriko fa zava-dehibe tokoa ny vokatra azonareo. Tsaroako fa tamin'ny fotoana izay nanomezan'ny ray aman-dreny ny filohan'ny Repoblika tso-drano anareo teny Iavoloha, nanatrika teo ihany koa ny tena nitarika anareo tany, dia nisy tokoa ny toky nomenareo tamin'izay fotoana izay fa hanao izay ho afaka ianareo, indrindra na ianareo hoe dirigeant na ianareo ataontsika hoe mpilalao lahy sy vavy, dia samy nanome toky fa hanao izay ho afaka mba tsy hampitsangana eto amin'ny firenentsika. Tanteraka tokoa izany ankehitriny, satria indreto anareo tonga soa aman-tsara tafaverina tanindrazana miaraka amin'ny amboara be anankiroa sy ny medaly volamena. Heveriko fa zava-dehibe mendrika fiderana tokoa izany, satria nody ny rano natsakaina ary voatazonareo tokoa ny toky nomenareo, ka dia faly izahay amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana, indrindra fa ny ministeran'ny fanatanjahantena, miarahaba anareo amin'izany vokatra lehibe azonareo izany, ary mitondra ihany koa ny teny fisaorana noho ny fitondranareo avo dia avo ny faneva Madagasikara teo anivon'ny faritra fahafito aty amin'ny ranomasimbe Indiana izay. Ka dia ny teny azo atao dia tohizo ny zavatra tsara efa vita, satria matetika ny manatratra ny tanjona voalohany dia moramora, fa ny tazona an'izay no somary sarotra, ka dia mampirisika anareo mandrakariva izay atao ministère, ary maneho etoana ny fahavononana mbola hanohana anareo mandrakariva amin'izay fanatanjahantena malagasy amin'ny ankapobeny, fa indrindra araka ny teny efa nataoko hoe izay taranja efa hita fa mandeha sy mety dia mety ho bebe kokoa ny fanampiana azy, fa ny tsy mety moa tsy miteny eo jerevana fotsiny, fa dia ezahana hitadiavana vahaolana ifotony ho an'ireo taranja mbola izay lazaina hoe osaosa zany hatreto. Ka dia mankasitraka sy mankatelina ny zava-bitanareo izay tondrako ity fanevan'ny firenentsika ity. Misaotra indrindra, monsieur le président, sy ireo délégation izay mitarika, na dia nisy aza ny olana teo amin'izay ataontsika hoe tsy niankina taminareo. Angamba tsy dia izay intsony no resahantsika eto, fa efa voavaha moa ny olana, tonga soa aman-tsara ianareo, dia izay zava-dehibe noho ny fitahian'Andriamanitra sy ny fandraisana andraikitra ny rehetra izay voakasika tamin'izany, na dia teo aza ny andraikitra lehibe noraisin'ny tenako ka adidy sy izay no maha eto anahy ny hijery hamaha olana haingana amin'ny fotoana fohy amin'ny zavatra sahala amin'izany. Ka eto dia fanetren-tena lehibe no hitondrana aminareo eto ny karazana. Reconnaissance de prime avy amin'ny ministère, dia misy izany vola 100 000 ariary isan'olona omena an'ireo ankizy ireo, ary misy ihany koa ny vola 1 tapitrisa ariary isaky ny coupe. Izy io moa anjaranareo no mandamina an'izay rehefa tonga, dia toy ny mahazatra dia rehefa vita tsika no mandamina an'izay.